nandiso ny resabe mandeha amin'izao fotona izao momba ny mety isy ny fanovanany mpikambanao amin'ny governemanta ny avy eo amin'ny fiadidinan'ni repoblika n laza ny tenny kabineransy rgrny fitra-anjakana iznyfanonagvernemntiznyahaamzaotonatanaogazetytenyamin'ny pampanjakanateny aaonzaany fa mifantoka amin'ny asany fitondra-panjakana irinramanlna ny krontany zay tymahazona taafamatsi mbola min'ny alalan'ny bokytahirany amin'ny kasy deparny kojakoja am-pianaranaisan-karazany anatin'zanyny solosaina fanapiana amin'ny fangatahana vatsympianarana bisiklety boka isan-karazany loka mary no naolotra sy napanatenain'y fanjakana re panara epa naazoy naoo tsara indrindra tamin'ny fanadinana ofisialy nattin'ytao s nanrira ny fandraisan'ny floapirenena azy ireo teny aondroazoma no nanomezana ireo loka ireo

tsy misy ifandraisany amin'ny fanemorana ny raraham-pitsarana mikasika ilay fanondranana tsokosoko volamena telo amn'ny fitopolo faingo dimikilao any afrika tsimo ny fangatahany fitondram-panjakana malagasy amerenana ireo volamena ireo sy ireo olona telo voaroroy ao anatiny idi raraha ity hoy ny ministera ny rarahambahiny malagasy androan'nyizyma raha ny filazany dia sady miitoy fitsarana azy telo mirahalahy a no mandeha ny fandiniana ny fangatahany malagasy tsy mbola nisy velively ho atrany avy o ai'ny ministera fanapaha-kevitra no ray sy ny fitondrana afrikaana tatsimo momba iny fangatahana iny fa tena mbola eo ammpandiniana izany izy ireo milaza ho manaraka akaiky ny raharany ministerararahambahiny